raha lasany bavy malala hotonoana aminao fiadanany tompo andehantsika hiaraka hivavaka. Andriamanitra raina io rainay amin'ny lalan'i Jesosy Kristy ray be fitiavana raha io tsapanay tokoa fa manana raim-piay izay amin'ity fiainana ity miaraka aminay. Atsapanay tokoa fa ianao dia mombanay sy miaraka aminay. Ankehitriny dia misy ny mpanompo vavinao izay mangataka vavaka dia ny anabavy Maria izany izay manana fiaikana izy ireo amin'ny fanatanterana ny asanao, fanatanterana ny asa fitoriana izay atao amin'ny toerana misy azy tompo anao ny asa. Mety izy ianao hiditra an-tsehatra ary ny mpanompo vavinao aoka ho fitaovana mahomby eo am-pelantananao izy ireo sy izay rehetra manodidina azy ary miazo ny fahafahamanao rehetra ahafahany manatanteraka ny asanao, ahafahany manao ny sitraponao ka tsy hitsanga menatra izany mpanomponao izany fa ahita fitia aminao ary ho vita haingana ihany koa ny asa fitoriana. Mivavaka ihany koa ny membre jiaby izay mafana fo anatin'izany asa fitoriana izany ankehitriny. Tompo malala omeo ho azy ireny ny fanamasinao ka atsapahan'izy ireny fa manana anao ny tsiraray avy. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no hanoina saingan-tanany vavaka. Amen.